envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bon massage, ma dulce nonni, le JT. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraises, pêche, vanille, orange, dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pillage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Rombropolny volana jolay ankasitrahana tompilasitra vava fanarahanao ny logité asaina anaraka izany hatramin'ny farany indreto ny lohateny vaovaontsika efa tomombana avokoa amin'ny ankapobeny fanomanana valopolo amin'nyzato andro higadonany fihaonana ny tampony francophonie izay hototsaina eto Madagasikara. Mitombo efatra isanjato ny isan'ireo mpiadana ho an'ny fanadinana bakalorea tamin'ity taona 1940 ity ho an'ny eto amin'ny Université Antananarivo manokana. Tovavy iray voatery miaina tsisy tongotra sy tanana noho ny aretina mahazo azy izay kosa no entina amintsika ao anatin'ny insolite amin'n'ity takariva ity. Dia faly mitsidika ny tokantrantsika tsirairay avy indray amin'ity takariva ity ary manasantsika ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Lohateny ihany ireny natolotra ho antsika ireny izany hoe ampahana ny vaovao atolotra anao manohitry ity adiny iray mahery. Iarahantsika tatony le jité ity a hitanao ny vaovao nysongadina ny actu sy ireo tapany faharoa toy ny ho ianao sy ny insolita sy ny maro hafa izay iarahako amin'ny sony andry ny irina hatramin'ny farany izany. Asaina manaraka azy hatramin'ny farany atombontsika avy hatrany ao anatin'ny vaovao nysongadina ho any androany alaiona. Afaka valopolo amin'nyzato andro dia higadona ny fotoana andraisan'i Madagasikara ny fivirombenireo tany ao anatin'ny vondriny OIF na ireo vondrina raisim-pirenena mampiasa ampanina manontolo ny fiteny frantsay. Azo lazaina ho efa vonona ho amin'izany ny kommuny Vato. Efa andalina rahateo ny fanamboarana fotodrafitrasa mifandray amin'izay fivirombeny OIF izay. Raha ntsika ny fanadinana raha ny miary soro jolavaka. Trano azo tsizarizary, mitafo zozoro, lambana sachet izay saika efa hitapahasimbana. Tahataka izay ny endriky ny ankamaroan'ny toeram-pivarotana eto amin'ny tsenany Vato. Mangony fotsiny ny fotaka iainana eto rehefa fotoam-pahavaratra. Misy akony amin'ny fidiram-bolan'ny mpivarotra izay tsy fahatomombana ny fotodrafitrasa izay. Anisany efa nisedry izany ho hatrary zoa. Mivelona amin'ny fivarotana legioma. Ny favaratra tena fotaka tsy azo ivarozana mihitsy eto. Ary na ny olona ary kamony andeha aty aminay aty 60% any izany no fiananan'ny fidiram-bolana eto. Manodidina ny 3000 ny mpivarotra eto amin'ny tsenany Vato, indrindra rehefa larobia sabotsy andro tsena. Tafiditra ao anatin'ny tetika asan'ny filoham-pirenena kosa ny fanamboarana ity tsena ity hoy ny ben'ny tanàna. Ho maro rahateo ny vahiny sy teratany malagasy ivezivezy ato anatin'ity vavahadiny Madagasikara ity mandritra ny fihaonana tampony francophonie. Izay moa dia tena manantitrantitra ary manantena mafy ny anamboarana ny tsena satria vahiny be dia be no andalo eto amin'ity toerana ity tsy mendrika andraisana izany vahiny izany ny fahitana tsena tahaka an'izao. Nambarany ben'ny tanàna fa ireo mpivarotra ara-dalàna no ahazo toerana eto amin'ny tsena rehefa vita ny fotodrafitrasa. Amafisiny ihany koa fa mijanona ho an'ny mponina eto Ivato ny tany misy ny tsena na dia misy aza ny feo miely milaza fa kasain'ny kommuna amidy ny tany. Ka ny ho an'ny olona izay manaparitaka feo hoe namidy ny kommuna izany tany izany a aminampandraraha iray tsy misy izany. Ireo mpivarotra rehetrarehetra ireo mponina ety Ivato a dia ireo ihany no mahazo ny toerana. Amin'izao fotoana andalam-pametrahana ireo fotodrafitrasa mifandray amin'ny fandraisan'i Madagasikara ny fihaonana tampon'ny francophonie ny atao anatin'ny kommuna Ivato. Anisan'ny tetika asan'ny fitondram-panjakana rioatra ny fanitarana ny CSB2 eto Ambodirano izay isy efatra folo
Miteraka famoronana asa ho an'ny mponina atao anatin'ny kommunin'ny Vato ihany koa ny fanatsarana ny zaridaina ho endriky ny tanàna ary ny fananganana sekoly ambaratonga fototra ahitana efitra enina hitsinjovana ireo mpianatry ny EPP ilay vola voatery manofatra n'olontsotra mba hianarana taoriany ny famahaizan'ny sekoly tamin'ny taona 2020. Mbola jerentsika miandalana ety anatin'ny telejite tia andray ny fiomanana hiatrehana ny fandriam-pahalemana ao anatin'izay fandraisantsika ny fivirimben'ny OIF izay fa eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa. Nahitana fitomboana ny isan'ireo mpiadana bakalorea tamin'ny ity taona 2020 ity araka ny antontany isa avy eo anivon'ny oniversite n'Antananarivo. Ho fiatrehana izany tena mitomboana ny isan'ireo foibem-panadinana ary ho amafisina ihany koa ny fitandroana ny filaminana sy ny ady amin'ny alatahaka. Mitatitra antsika ny andindiny mahakasika izay eo amin'ny sariny misy razafin-jatovo ary ity fanadiadiana manaraka ity. Ny tombo efatra isanjato mahery ka tafakatra terreo sitoalina mahery nisan'ireo mpiadina bakalorea eto amin'ny faritra iadidiny oniversite n'Antananarivo raha araka ny antontanisa farany ny voaka tampo mofisaly androany 73205 zany ny candidat 99 centre d'examen dia io le tena koa hoe président de jury amin'ity zany misy valo huit ny chef de centre misy 167 ho an'ny chef de centre adjoint 188 surveillant zany miisa 5000 ary ny correcteur miisa 1655. Mazava ho azy fa nampitomboana ireo fobem-panadinana ary nisy ihany koa ireo navaozina nanafindra no ny aratsiny sy ny fahanterana. Le centre vaovao zao ohatra hoe mieto Antananarivo zao ohatra hoe SMIA eo Mahamasina dia SK koa amin'ity zany nanomboka nandray baka koa izy satria teo izy nanao réhabilitation dia ny tena centre vaovao tena anisan'ny tena any amin'ny toerana izay fantatrareo zany hoe feno rivobe zany zany zao anisan'ny centre vao misokafana koa. Etsankilany dia ho amafisina ihany koa ny fandriam-pahalemana sy ny ady amin'ny alatahaka na fraude mandritra ireo andro izoran'ny baka teknika sy baka ankapobeny ireo. Ny sécurisation zany amafisina zany a dia amin'ireny moa le fitaizana koa mba hivitena koa ireny le hoe fraude any amin'ny examen ireny a ary izay le eo amin'ny resaka caméra de surveillance io moa zany tsy hotalazaina amin'ny antsipirihany le izy a fa efa mandray ny andraikitra mihitsy zany a ny oniversité n'Antananarivo a amin'ireo mpiara-miasa amin'nyrehetra amin'izay le hoe fiatohana zay ny sécurisation ity examen baka 2016 ity. Ny talata aoriany andro farany bakalorea ankapobeny dia efa nomboka ny fitsaran'ireo taratasim-panadinana ka hoe izany avoaka tsy ho ela izany ao anatin'ny fampiasana ireo fitaovana sy teknôlôjia vaovao. Rehefa avy nyelatrika tamin'ny vaovaon'ny bakalorea ho an'ny oniversite n'Antananarivo isika dia verina ao anatin'ny fiomanantsika ho an'ny fandriam-pahalemana fandraisana ny fivirimben'ny OIF. Nanomboka tamin'ny 2020 taona 2020 dia efa niomana tamin'ny fandraisana ny fivirimben'ny OIF ny mpitandro ny filaminana teto amintsika. Nitoetrany raha teo moa ny fiofanana arahin'izy ireo anatevenana ny traikefa mitatitra amintsika ny antsipirim-baovao mahakasika izay miarosoa Rojoravaka sy Zoa Randretsalama. Misa 57 sy arivo ny zandary, polisy ary tafika malagasy ny hetsika nandritra ny APF na ny fivoriany vondrona parlementaire francophone no tanterahana teto Madagasikara tamin'ity volana jolay ity. Ho ambony lavitra noho izay kosa nefa ny mpitandro ny filaminana hiasa mandritra ny fandraisan'i Madagasikara ny fihaonana tampony vondron'ny firenena mampiasa ny teny frantsay amin'ny volana novambra ho avy izao raha ny fanazavan'ny talen'ny fikaroham-baovao eo anivon'ny zandarimarim-pirenena. Tsy maintsy ny vato ihany ireo vahintsika ireo no tonga. Eny zany dia efa misy fepetra manokana, efa misy fepetra manokana izay hiarahana amin'ny ACM. ACM iarahana amin'ny présidence satria filoham-pirenena moa no avy amin'io, iarahana amin'ny présidence, iarahana amin'ny primature ary izahay emoa état-major mixte opérationnel mazava ho azy. Misy ihany koa zany ny lalana dia ireny zany sécurité nyrenikiry ireny zany dia raisina manokana ihany koa. Ohatr'izay ihany koa le site d'hébergement zany hoe ireo toerana trano fandraisam-bahiny izay ipetrahan'ireo vahiny manakaja izay misy an'ireo VVIP.
Efa bolana tsika donan'ny fivorimben'ny OIF tsy mitsahatra manaraka fiofanana ny mpitandron'ny filaminana anamafisana ny aitao sy ny traikefa efa hananan'izy ireo na fa ny mpitandron'ny filaminana nanao tombana ny jerena ny zavatra vita sy ny lesoka tokony ilana vahaolana rahateo ny nandraisantsika ny APF izay misy ifandraisany indrindra amin'ny fivorimben'ny OIF. Lesona ny sotomoa tamin'iny izany de efa nanaovana mialatsiny amin'ny teny frantsay debriefing voalohany aloha zany a amin'izay mpitandron'ny filaminana tena nanao ny asa de avy eo mbola vo tamin'ny afa komaly tsena no ministra telo miralahy ministry ny fiovam-pirenena ministry ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera-panjakana mety dinjandarmeria rehefa avy nanaovana tatitra ny zava asa natao a indrindrany aloha tsy mety zany a de nanome ny critique ihany koa zany a ny zaozao ny zavatra tsy mety a tokony arenina ary eo mpanarenana ireny zavatra reny zany zay zao a satria efa bolana zay vitivity de tonga amin'ny volana oktobra i Madagasikara de efa ampiatranony gomeza sedra lehibe atrehana ihany koa zay mialohan'ny andraisana ny fivorimben'ny francophonie ka fanambepetraky ny mpitandro ny filaminana amin'izany ny tsy amerenana ny lesoka madinika mbola mila fanarenana. Isento anaty dokam-barotra vizivitsy isika dia miverina eto indray ao anatiny ireo vaovao maro samihafa. Mitoetra ny fanarahanao ny vaovao eto amin'ny LJT atombontsika ao anatin'ny vaovao ny fandrarana indroa misesy amin'ity dingana manaraka ity. Zava-dehibe ny fifandraisan'ny mpandraharaha sy ny mpitantana orinasa malagasy amina mpandraharaha vahiny. Ny fisian'ny fiaramientan'ny roa tonta no mampaharitra ny fijoroana orinasa iray ary tsy voatery ireo orinasa lehibe ihany akory no voakasika izay fa ireo orinasa madinika sy salatsalany ihany koa. Nanao ny fanadihadiana mikasika izay tsy ora soran-drianjaka sy Stefan Rakotomalala. Ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ny asa tanana ny fitrandrahana rinankimbony tany ny fitaterana ny teknolojia vaovao ary ny varotra ohatra fotsiny ihany ireo rehetra ireo nahitana fitombona ny isan'ireo orinasa malagasy nitsangana tamin'ireo seha-piariana maro samihafa ireo ny volana jona lasa teo raha oharina amin'ny tamin'ny volana mey lasa teo raha toa ka 580 ny isan'ireo orinasa nitsangana ny volana mey tafiakatra 200 izany ny volana jona saingy nena ho 470 kosa ireo 200 ireo tamin'nyity volana jolay ity. Ny tena antony mahatonga izany mazana dia ny tsy fampian'ny enti-manana ara-bola ampijoro amin'ny fomba maritra ny orinasa iray ka mba hisoroana ny hitranganyizany matetika eto amintsika amin'ny mahazava-dehibe ny sehatry ny asa sy ny orinasa ho amin'ny fampandrosoana ny toekarem-pirenena dia isy ny rencontre afrika 2016 izay ho tanterahana ao amin'ny renivohitry frantsa ny 20 sy 30 ny volana septambra ho avy izao. Tanjona amin'izany ny ampionana ireo mpandraharaha sy mpitantana orinasa malagasy amin'ireo mpitantana orinasa sy mpandraharaha vahiny ho amina fiaraha-miasa maharitra ampandrosoana sy ampiroboroboana ireo orinasa malagasy. Tombony a mazava ho azy aloha voalohany indrindra zany tonga dia mahita lalam-baritra hafa avy any ivelany iray zay dia mifandroany hoe afaka le traikefa koa zany rehefa mifanantona amin'ny olona hafa avy any ivelany afaka mieritreritra ianao hoe ay mbola misy zavatra kely tsy ampy a amin'ny zavatra ataony tsirairay na ohatrany traikefa koa anisan'ny zava-dehibe de les relations internationales rehefa zay foana moa zany hoe mifandray amin'ny any ivelany a efa zava-dehibe koa. Tsy voatery ireo orinasa lehibe anefa no afaka mandray anjara amin'izay fionana amin'ireo mpandraharaha vahiny izay fa voakasika izany avokoa na ireo orinasa madinika na ny PME ary. Fa efa mihamarisika ao anatin'ny fandrarana ny tondro malagasy amin'izao fotoana izao. Betsaka nefa ireo olana sedrana amin'izany ka isan'izany ireo raharaha mampifanolana izay matetika miafara eny anivo ny fitsarana ary tsy voatery tonga eny nefa ireny raha toka maharaka ny fisian'ireo foibe mpanelanelana sy mpanapaka amin'ny adin'ireo sampandraharaha isika ho arahantsika ary ny andindiny makasika izay vaovao izay atao anatin'ity fanadihadiana ity.
Tsy mbola mahasarika ireo mpandraharaha malagasy ny manantona ireny fobe mpanelanelana na mpanapaka amin'ny ady fanaovany samy mpandraharaha ireny. Mbola vitsy ireo manantona azy ireny. Toy ity iray efa nijoro hatramin'ny 2020 ity. Raha resaka médiation zany dia mbola vitsy azo atao hoe roa na telo an, fa ny arbitrage zany efa misy tamin'ny depuis 2012 anaky 5 eo eo zany no nivahan'ny kama ny resaka arbitrage. Olana sedraindreo mpandraharaha sady tsy ampoizina matetika no mampifanolana ka mampiakatra hatrany amin'ny fitsarana. Vaholanao azy ireny itony fobe mpanelanelana na mpanapaka amin'ny ady ifanaovany samy mpandraharaha itony. Mahasamihafa azy amin'ny tribonaly zany a, dia ny tribonaly tsy confidentiel. Tribunal tsy maîtrisena ny hoe oviana no vita le izy raha nenay zany hoe enim-bolana sy telo volana. Tribunal mety ho ela satria mety hisy appel sy misy appel any amin'ny cour suprême mihitsiny azy. Nenay zany rehefa mivoaka le didy an dia manana autorité an'le chose jugé le izy, dia mifampanaiky an'iny zany ny an-daniny sy ny kilany anatanteraka an'izay fifanarahan'izay. Iray amin'ireo trano efa hita ety amin'ny salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi no misy azy ity eto amin'ny parvian'ny lapanytanàna Analakely. Etsika maro no hita sy tolotra ao anatiny ity salon ity. Recrutement kokoa no mety hoe mahaliana an'le olona dia mankany amin'ny recrutement izy. Te anana famatsiam-bola izy efa manana projet dia mankany amin'ny village financement izy. Efa manana société izy nefany an tsy ampy ny conseil an, tsy ampy fahalalana izy ahafahany manangana tsara ny orinasany an, dia any amin'ny conseiller service izy. Dia business intelligence indray kosa natao an'ny TPE sy ny PME moa zany an. Nanomboka androany ka hifarana rampitso ity salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi ity izay anasana ireo tanora liana amin'izany. Fa eo amin'ny pejim-baovao afaraka nefa nitanterina teto amintsika dia nahato vonjy maika aloha ny fitrandrahana ataony somamanina araka ny filan-kevitry ny governemanta. Any an-toerana ireo mponina dia miaiky fa fanapaha-kevitra tsara izany fampiatoana izany mba tsy hitarany disadisa. Mitaky ihany koa izy ireo amin'izao fotoana ny isin'ny fifampiresahana mazava. Anatiny hitan'izy ireo fa tokony ho amafisina ohatra ny fahazoan'ny fokontany manodidina, tombontsoa samihafa araka ireto resadresaka no raisina antsary ireto. Raha ny kominina zao ny zavatra nieritreretina de hoe tokony mba hisy fampandrosoana farafahatsina ny tanàna ny somamanina zany hoe tokony mba hiofa ohatra hoe jiro, ny rano mbola tsy ampy, ny birao. Izay koa no vadintsika ao anatin'ny vaovao iraisam-pirenena. Mpanao gazety teratany Bielorusa iray no maty vokatry ny fipoahana bomba anisina metraka tao anaty fiarany entiny tao Kiev. Nambarany filoham-pirenena ukrainiana Petro Poroshenko moa fa eloka bevavy izay niseho izay ary tsy maintsy hosaziana ireo izay navandozy. Fanadihadiana vetrany ary. Il s'appelait Pavel Tcheremet et c'est une voix. Pavel Tcheremet no anarany isan'ireo mpanao gazety fantadaza. Efatra amby efapolo taona izy izao nandaosy ny fahafatesana tao Ukraine izao vokatry ny fipoahana bomba nisy nametraka tao anaty fiarany entiny tao Kiev io maraina io. Teratany Bielorusy Pavel Tcheremet ary niasa tamina tranokala fahazombaovao iray antsoina hoe Ukrainska Pravda. Mpanentana fandaharana isa-maraina amina onjapeo ihany koa ny tenany ary andalana monjy ny toeram-piasany moa izy izao nisy namono izao. Tsy maintsy hojerena amin'ny antsipriany avokoa ny pitsopitsony sy ny zavatra rehetra mety anampy hamantarana ny nahavanina ny loza hoy ny mpitandro ny filaminany. Mariana moa fa mbola taona vitsivitsy no nipetrahany Pavel tao Kiev ary ho fanehoany indrindra ny tsy fitoviankeviny manoloana ny politika russe ao Ukraine dia nandao ny ORT ilay haino manjerim-panjakana russe ny tenany tsy ahivina moa fa i Ukrainska Pravda ilay tranokala fahazombaovao ny asany dia tena malaza amin'ny ampamoaka mahakasika ny resaka kolikoly fa indrindra ihany koa ny fahafahana maneho hevitra sy miteny ankalalana. Ny taona roa arivo dia nisy naka ankeriny ary namony ihany koa ny iray tamin'ireo nanangana ity tranokala ity. Nambarany filoham-pirenena ukrainiana Petro Poroshenko moa fa eloka bevavy niseho iny ary tsy maintsy hosaziana ireo izay nahavanindoza. Ny ministry ny raharaham-bahiny rosiana kosa ankilany dia nilaza fa tao zary lasa toeram-pilevenana ireo mpanao gazety sisa i Ukraine.
Meloha ny atontsika ao anatin'ny dokam-barotra dia tsara ny mamerina sy manamafy amintsika ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo mponina any Soamamanina izay mitaky sy miaiky fa fampanan-kevitra tsara izany fampiatoana ny fitrandrahana any Soamamanina izany mba tsy hitarany disadisa mitaky ihany koa izy ireo amin'izao fotoana nisy ny fampiresahana mazava arantsikary izay fanapana zavana izay raha ny kominina zao ny zavatra nieritreretina de hoe tokony mba hisy fampandrosoana farafahatsina ny tanàna ny Soamamanina zany mba hoe tokony mba hiova ohatra hoe jiro ny rano mbola tsy ampy ny birao ny fiandrasana trano fiandrasana voka zao ny any ato mampalelo mihitsy fa tena rasy tsisy salany tsy tranon'olona mihitsy zany ohatra zany zany mba nieritreretina hoe tokony tombontsoa raha ohatra ka mifanaraka aoka hifandinika mihitsy ny eo amin'ny fitondrana foi be a sy ny vahoaka eto amin'ny faritra itasy raha ny zavatra tsara indrindra dia tsy misy ohatra ny fampiresahana raha ny netahetanay zao de mba hampandroso ny kômina de mba hampandroso ny tanàna moa mba hanala ny fahasairana ny majinika koa mba eo amin'ny resaka tsena zao de eo amin'ny resaka ny hôpitaly ny Soamamanina zao tena tsy ara-dalàna mihitsy ohatra hoe ara-panjakana hôpitaly ino dizy teo fianarana EPP izay zany no etahetanay de zao a mba afaka ohatra hoe manatsara hôpitaly mampiditra gasy hiasa mba asiana tombontsoa zany ny gasy de tsy olona hoe zany hoe tsirairay hoe mila olona hoe mahay fianarana na ohatra hoe olona tafita fa tonga zany de mba hoe akapobeany amin'ny vahoaka tonga de voalohany indrindra zay ny eritreritray éclairage publika hôpitaly mbola tsy normal rano tsy normal ety amin'ny faritra misy anay tetezana mbola tsy normal ety amin'ny tanàna misy anay be da be zany tiany ho akatahana ny tiako zany a mba hoe miara-mifotana tombontsoa daholo hôpitaly de ohatra hoe mba misy orinasa kely tsy haiko hoe orinasa kely zay mba fitadiavam-bola kely ataon'ny fokony olo ety e mba hoe mpiara any ambanivohitra na ohatra zany hoe mba mahita tombontsoa sa mba mahita tombontsoa nge zany notadiavin zareo reo e etahitako voalohany indrindra re tompoko a de voalohany a ny rano fisotro madio ny hôpitaly satria tena tsy manara-penitra ny hôpitaly nefa tena mijaly mahery diminitra ny valora alina amin'izao fotoana hiatoko elan'ny dokam-barotra itsika tompo klasy tompoko vavy de itoy ny legite mbola mankasitra antsika tompoko manaraka ny vaovao a eto amin'ny legite andriomina amin'ity alina ity a mitoy ny fanarantsika izany vaovao izany a ijerentsika avyatrany ara ny vaovao manaraka makasika ny zava-bitany teo amin'ny fitondrana misasaka tokoa ny fotoana hitondran'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina samy manana ny heviny momba ny zava-bita na tsy atao anatin'izay roa taona sitapana izay moa ny rehetra misy ny solombavam-bahoaka sy ny lo olona izay naneo ny heviny ary nanindry manokana ny nasarotra ny fandraisana ny fitondrana taorian'ny fotoana ny tetezamita ho rahantsika ny fanadiadiana ary miaraka amin'ny tsiory ary soran-drianjaka betsaka ireo takaitra navelan'ny fandalovan'ny Madagasikara ny fitondrana tetezamita nandritra ny dimy taona be izao ny fanarenana izany noho ny antsoroan'ny fitondram-panjakana voalohan'ny repoblika fahaefatra raha ny fijeriny ireto solombavam-bahoaka ireto dia isan'ny efa nahitam-bokatsoa tato anatin'ny roa taona sitapany ny lafiny toekarena nanoloana ny fiverenany fahatokisan'ireo mpamatsy vola avy any ivelany any Madagasikara eo amin'ny lafiny fotodrafitrasa dia irahantsika mahita ny tamin'ny alalan'ny vola mbola tsy de nisy aza ny famatsiam-bola iraisam-pirenena azotsika teo dia betsaka ny réalisation ny gouvernement iarahantsika mahita zany na dia tsy de mandeha firy aza ny serasera makasika azy a dia tsapa kosa fa misy zany a zavatra nataon'ny gouvernementa dia izay zavatra izay zany a raha tonga ny famatsiam-bola avy amin'ireo partenaire teknika et financier ireo a dia mino ao fa ho roa na telo avyeniny ireo zavatra vita ireo a no zavatra ho vita fivenena potika no niraisiny teo va vao niakatra tamin'ny fitondrana izy tetezamita zay azo taontsika hoe
nandatsaka ny fienanatin'ny kizo lalina be mihitsy tany amin'ny tany ohatra ny amin'ny favitra savady izy tika ny sambava tsy nahitany anatetika sanakiaza nataon'ny fitondrana tetezamita tany amin'ny tany savitra ny nanavina ny fivenena tafavan'igny tetezamita igny mila toizana ny fampandrosoana fa tsy tokony atao agnatin'ny korontana fa mila fitoniana betsaka ny zavatra narenina teto amin'ny firenena ka zao fitondrana misy zao nandritra an'izay ro taona stampan'izay dia anisany nanenjika an'izay fanarenana rehetrarehetra ny gaboraraka nisy nandritra ny tetezamita ny zavatra maro samihafa betsaka ny efa vita saingy mbola maro ihany keo nefa no tokony ho atao ho amin'ny fampandrosoana ny firenena izay kosa no amezany olom-pirenena malagasy izay nanao ny tombanezaky ny zavabita ny fitondram-panjakana aloha hatreto zavabitany aloha fa misy zavatra hita ireny ny vitany nany fikarakarana ny lalany ireny misy nataony betsaka ny efa vitany efa manao ihany izy aloha araka nyzay tratrany fa le saina moa tsy mitovy ny vahoaka sy ny mpitondra dia manjary mahatonga an'le tarazoko le zavatra atao nitezaka fa matsy mbola avy amivelany zay mety ho sakana amintsika zay satria tsisy table mihitsy ny politika eto Madagasikara izy mavita fa ny iny tizy teo le tsy midrona ty amin'ny vahoaka mihitsy zany ny tena olana zay mihitsy ny tena olana di ty le raharaha lasany nisonao ary lasany anina ary zay ihany koa ny tena blame amin'io zay zany ny tokony mbavahana kely raha ohatra atsaraina aloha di tsisy afa-tsy mijery ny vahoaka e zay any ny tena any inke raha vao hoe tonga any amin'ny vahoaka fotsiny io dia mandeha ho asany zavarehetra amin'ny amin'ny vahoaka ihany io avoa zay sy tatsy omanay fa zay mba angatanay laza ohatra ny ambanivohatra be ny eto aminay eto satsy ny mana atao madinika mankany ambatondrazaka iny amin'nylaka loatra rehetra iny dia lalana koa ohatra zay mba angatanay mba atao goudron lalana tsy mora ny manao zavatra ary ilana fotoana sy faharetana izany indrindra mofa faritra 20 be izao no misy tokony ampandrosoana eto Madagasikara raha ny nambatra ny mpanao politika kosa azadigna fa tamin'igny fitondrana tetezamita igny ny vidin'ny lavani tany aminay tany 100,000 francs na 20,000 ariary manta amin'izao nefa izy 150,000 ariary na 750,000 francs hitanao amin'izany ilay elagnelana mizaha fomba agnasoavagna le tantsaha agnatsaragna ny vokatra fagnondragna soavagna ny fitondram-panjakana izay raha tombanezaka no asianteny izay vitany mpanatanteraka na ny exécutif izay tarin'ny filoha ery rajaonarimampianina dia eo amin'ny 50% fahitako azy ny infrastructure zay vita hatramin'izay ro ataony sytampan'izay fa ny zavatra hita ilana ezaka dia ny resaka barasy satria io ihany no hamontehana ny fahantrana izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena raha tsy ilaza antsika ny fangirifirina izay mahazo ny faritra antsimo sy antsimo andrefa ny nosy ny kere izay efa fitondrana enina amby dimampolo taona lasy zay no nahazo antsika indépendance indrisya fa mbola tsy hita ny vahaolana maharitra zay hamotehana tanteraka ny fahantrana eto amin'ny tany sy ny firenena fa indrindra ny faritra antsimo ity fanjakana ity efa manarina ny tsy mety rehetra zay nataon'ny fanjakana tetezamita ity fanjakana ity fa betsaka ny asa taony eto amin'ny tany sy ny fanjakana noho izany ndao isika hanampy azy ndao isika hiaraka aminy mba hiatrika fampandrosoana zay tena izy fa izao fisakasakanana izao tabataba tamirenany ny harem-pirenena ny bois de rose tena hoy aminay any atulera hoe vakisambo ny bois de rose manondrana isan'andro ny fanjakana teo aloha maninona tsy narenyreo ty firenena ity am'izao fotoanany na ny comité ny communauté internationale dia anisany manaramaso ny zavatra eto Madagasikara fa tsy tahaka tamin'ny andro ny tetezamita na midividy aby ny harem-pirenena na izana zany mbola betsaka ireo sehatra ilambahorana maharitra ary tokony hojerena akaiky ny makasika azy ato anatin'ny rotona sitapany manaraka Ny pejin'ny vaovaontsika manaraka dia ny vaovao hafakely ao anatin'ny insolite
amin'ny ity takariva ity dia tantarana tovavy iray teratany nigeriana izay tsisy tongotra sitanana noho ny aretina izay nahazo azy nanomboka teo amin'ny fahenim-bolany no oarantsika andao entina amintsika vetrany ary ny andindiny. Rama Aruna no anarany ity tovavy ity. Sivy ambin'ny folo taona izy ary monina ao amina tanàna kely iray antsoina hoe Kano ao Nigeria. Salama tsara izy voniteraka saingy teo amin'ny fahenim-bolany kosa noho ny aretina tsy mbola voafatra ireo mpitsabo mazava tsara treto dia tsy afaka ny tombo araka ny tokony ho izy intsony ny tanany sy ny tongony ka izay no mahatonga azy tsy miala ao tanatin'ity koveta kely izay lasa fitaovana hitaterana sy hibatana azy ity. A loving family does their best to move her around using a plastic bowl. Tena manampetsaka ny fianakaviako, omeno izy ireo ahy avokoa ny zavatra rehetra ilaiko, miezaky ny manampy azy araka izay azoko atao ny mampandro azy sy mitondra azy mandendeha izao no fanaoko isan'andro, hoy ny zandriny Aruna. Matsiaro sambatra ireo rehefa misy olona mitsetra sy manampy azy. Tsy mitsatry ny manao izay faraheriny anampiana ny Aruna tokoa ny ray aman-dreny sy ireo raitam-po aminy mba hahafahany miaina toy ny olon-drehetra na eo aza ity aretina mahazo azy ity. Rehefa feno enim-bolana izy raha mbola mianatra mipetraka iny no nanomboka nahatsikaritra zavatra hafahafa. Tsy nahinandady mantsy Aruna ary nanomboka nitrangana aretina maromaro lasa serena no sady narary vavony. Tsy mba nahaina mpiasa ireo tanany ihany koa izy rehefa misakafo. Mbola tsy fantatra mihitsy satria eto nisorotra aretina mahazo an'i Aruna mitohy hatrany ny ezaka ataon'ireo ray aman-dreniny ahafahana mamantatra ny tena mahazo azy sy ny fitsaboana mifandraika amin'izany. 15 taona izao no nikaroako izay mety hasitrana azy. Efa tapitra namidy avokoa ny fananana rehetra. Volana ampitritsany no lango tamin'ny fitsaboana azy saingy indrisy. Andriamanitra irery ihany angamba no mety hasitrana azy. Mbola mitohy hatrany tokoa araka izany fikaroana rehetra momba ity aretina mahazo an'i Aruna ity sy ny hahafahana mitsabo azy. Izy ireo izay manao antsoavy hatrany moa amin'ireo malalantanana izay afaka manampy azy ireo. Ny Nigeria no ahitana ny tovovavy iny a, izany hoe any mazava ho azy no afaka manampy azy na maneran-tany ihany koa. Fa ny voantsika manaraka dia ny fanontanianao mpijery sendranay ao anatiny ho ianao. Tamin'ity androany ity dia ny famaritana ny taonan'ny tanora izay indray no nanontaninantsika tsirairay avy ndao arahantsika ary ny valiteny ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny ho ianao. Firy taona hatramin'ny firy taona ny atao hoe tanora? 15 ans jusqu'à 25 ans. 17 ka hatramin'ny 26? Hatreo amin'ny 25 ans eo. 18 à 25. Alohan'izay izy mbola adolescent, alohan'ny 18. Manomboka amin'ny 15 hatramin'ny 25 ano any zany. Jusqu'à 15 ans jusqu'à 22 ans. Mitao tanora manomboka 18 ans satria mbola kely zany latsak'izay jusqu'à 50 ans. Ie zany efa fa maherena izay. Manomboka 16 angamboka 16 hatramin'ny 30. Tanora ve? Eo amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 13 taona efapolo taona. Manomboka 13 ans dia efa tanora. 13 ans ka hatramin'ny 25 ans eo eo angamba. À l'âge de puberté 14 ans jusqu'à 40. Eo amin'ny manomboka 18 eo 30 ans. 15 taona hatramin'ny 25. Manomboka amin'ny 18 taona ka hatrany amin'ny 30 taona. 16 ans ka hatramin'ny 25 ans. Tanora izany manomboka amin'ny 18 ans ka hatramin'ny 24 ans eo. 18 taona, enina amby folo. Hatramin'ny 20.
Ie, amin'ny ankapobeny dia tsy misy tena mamaritra ny atao hoe tanora fa samy manana ny famaritany moa izany ny rehetra na olontsotra io na orinasa na ny koa fanjakana. Eo amin'ny asa siantifika indray kosa dia manome fa manodidina ny 50 hatramin'ny 24 taona eo no atao hoe tanora. Eo ihany koa moa izany no noraisin'ny firenena mikambana maritana izay hoe salatona ny tanora izay. Ny voaran'ny firenena mikambana mazava ho azy dia iraisan'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny vondron'ny firenena mikambana. Efa nesaka siantifika antsika dia hirosa ao anatin'ny teknolojia indray ao anatin'ny haitaga. Mandritra ny hetsika Salon des Marques dia misy ny tolotra manokana miandry ireo mpanjifa tonga mitsidika ny tranoevan'ny orinasa Tekno, isan'izany ireo finday hika farany toy ny Common C9 izay ampahafantarina antsika tao anatin'ity fanadihadiana entiny Tsiora ary Soran-dRianjaka sy Stefan Rakotomalala ity. Ho fanomezana fahafaham-po bebe kokoa hatrany ireo mpanjifa. Misy ny tolotra manokana izay miandry ireo tonga mitsidika ny tranoeva misy ny orinasa Tekno izay isan'ireo mandray anjara amin'ny hetsika Salon des Grandes Marques tanterahina etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina. Hetsika izay natomboka androany ary aharitra telo andro. Ny orinasa Tekno manana tolotra maro. Ny tolotra omenay moa izany dia tsy mipetraka fotsiny hoe eo amin'ny resaka famarotana an'ireo le smartphone ireo fa misy ihany koa ny fiaraha-miasa iarahana amin'ny orinasa Airtel izany. Izany hoe rehefa mividy ny smartphone rehetrarehetra eto aminay ianareo dia mahazo ny data zany na ny connexion manomboka eo amin'ny 50 mega hatrany amin'ny 1 giga izany. Isan'ireo ahazoana izay tombontsoa amin'ny fividianana finday eto amin'ny tranoeva misy ny orinasa Tekno izay ny finday hika farany Common C9 izay afaka jifaina soamantsareto. Ny mampiavaka ny Common C9 aloha voalohany indrindra dia ny tanjany. 2 giga de RAM izy io, octa-core processeur izany hoe 1 gigahertz 3x8 dia folasy de tateraka ny écran sécurisé kokoa izy raha par rapport amin'ilay teo aloha satria misy ny teo aloha hoe tanana mahazatra antsika dia mahazatra antsika ihany koa tanana dia sarisary na kôdy fa izy amin'ny alalamaso izay. Dia mety hosisantsika koa ny amina resaka batery 3000 mAh ny baterin' io izany hoe afaka anaovantsika connexion toute la journée izany. Fa ankoatr'izay dia isan'ny mampiavaka azy sy mahika farany Common C9 ihany koa ny hatsarany kalitaon'ny sary alaina amin'n'ilay fakatsariny ity karazana finday vaovao be ity. Isan'ireo tena ho afa-po amin'ny fampiasana azy aloha ireo tia manao selfie. Natokana izy io andreo petit sar satria dia spécialement passionné na photo le Common C9 satria mampiavaka anazy 13 mégapixel ny appareil photo principal dia 13 mégapixel ihany koa ny selfie cam. Selfie an'io tsy voatery mampiasa kany selfie tsika ny hoe mpiasa selfie ireny dia tafiditra ao anaty cadre ny olona tiana ho alaina satria ouvert jusqu'à 83 degré zany hoe grand angle anazy ny selfie any. Tsy ny finday Common C9 ihany anefa no miandry ireo mpanjifa eto fa isan'ireo finday hika farany novokarin'ny Tekno ary azo lazaina ho tonga lafatra ihany koa ho an'ireo tia mihaino mozika indrindra indrindra ny finday Boom G8. Finina dia finina kokoa raha ny qualité ana son zany amin'ilay Boom G8 ho an'ireo passionné na mozika anay fa tsy hoe akory izay tsy afaka maka sary koa fa raha ny appareil photo koa G8 dia anisan'ny avo dia avo. Toy ny finday Common C9 sy ny Boom G8 dia azona fanomezana manokana ihany koa ny fividianana findaina smartphone eto amin'ny tranoevan'ny Tekno eto amin'ny hetsika Salon des Grandes Marques. Fanomezana toy ny bracelet na ihany koa casque. Eny amin'ny Salon des Grandes Marques tokoa izany no ahitantsika ireny hika farany amin'ny finday ireny fa izao koa isika dia hivadika ao anatin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena. Omalitsika dia nijery ny fiomanan'ny ekipenena malagasy ho an'ny taranja judo hiatrika ny CJSOI androsa dia ny handball sokadikade izay iray amin'ireo taranja fananina amin'ny tilalaon'ny tanora tiny ivoromasina indianina itya no ndeha rahantsika ny fiomanan'ny ekipenena malagasy izay nambara fa vonina ny batany medaly volamena. Mbola mpilalao 70 ireto miatrika ny fampivondronana fahatelo farany ho an'ny taranja handball sokadikade ireto ka hitsonganan'ireo 100 hiaro ny voninahitry Madagasikara amin'ny CJSOI ny 30 jolay hatramin'ny 5 aogositra ho avy izao. Efa iara-mahalala fa akaiky ny fotoana J-8 tsika dia miezaka mafy izany anao izay zavatra mety sy manintsy ireo zavatra kely izay mbola tsy tombombana
satria maromaro tamin'ny ankizisika no nanao BEPC zany. Dia amin'ity zany zay manomboka mahazo grande salle amin'ny palais de sport amin'ny herinandro, dia hiezaka anao zay faraherinay mba azahoantsika ny objectif hoe medaille volamena amin'ity CGSOI eto amin'ny tanintsika ity Madagasikara mampiatrano. Efa anatin'ny heriny sy vonina iady izy ireo amin'izao fotoana raha araka ny ambara ny mahery sy vazam-panazatra azy ireo ka miandry ny fotoana ilalaovana sisa. Anay zany tena efa niomana anay zany anay efa niomana efa vonina rany efa tena efa ho tsara zany ny banikelintsika zao. Zay manentana hoe tongava maro dia hitantsika eo ny filalaoanay amin'io zany. Manan-teny bata medaly volamena ireto mpilalaontsika ho an-taranja handball sokajika dia ireto kanefa maniry ny fanaoana mpijery hatramin'ny farany. Iny ihany koa no hitondrantsika indray ao anatin'ny fitetezana an'izao tontolo izao ao anatin'ny Globetrotter. Mety hoatrany ny fitondrany tsy ory arosorandrenjaka sy ny ekipany antsika any amin'ny faritry Chine iny anio dia mitohy ny fitetezana ny Beijing ary antsika anatin'ny faradiana avy hatrany izany rehetra. 所以我所以我想你真的阿凡阿姆达在那土土里面的马夫纳查拉克扎瓦曼苏伊扎乌尼格兰德穆莱多辛伊杜贝金梅杰夫斯拉扎克尼费特基罗梅达查贝伊索尼阿拉万尼伊纳梅达查库萨尼阿阿乌尼阿吉伊费查梅达查尼萨坎尼红用他眼神你的红红标准的审美观感 Ra amin'ny nivomaritra fisy no kosa na ny li dia mirefy iray alina li ity mura ity ny isa iray alina izay midika hoe tsy manapahatapirana ho andry zareo sinoa izay no antony hiantsoana azy ity ihany koa hoe la grande muraille des 10000 li et au Chine. Aratatara kosa indray dia naorina teo anelanelany ny taonjato fahadimy alohan'i Jesosy Kristy sy ny taonjato fa enina ambin'ny folo no nanorenana ny Grande Muraille de Chine ary nentina indrindra hamerana sy arovana ny tapany avaratra nandritra ny ady izay nisy tamin'izany fotoan'izany. Vatandehilahy miisa iray ala mahery no nanorina azy ity. Raha ny hevitra finosony kosa indray amin'ny kolontsaina sinoa dia tsy azo ambara ho tena lehilahy lehilahy iray raha tsy nandalo tetsy amin'ny Grande Muraille de Chine na dia indray mandeha fosiny ary eo amin'ny fiainana. Ho farana antsika amin'ny meteo kosa ary ny fiarahana amin'ny titakariva. Araka ny fahitantsika hatry ny roa andro izay dia miamiakatra tsikelikely ny hafanana ho antsika indrindra fa ho anito andrenivohitra sy any Antsirabe na izany anatr' izany. Mbola tazantsika amin'izao fotoana fa mbola manorana ny anitoamasina any toraka izany koa ny anontolo ary izay misy orana manomboka rahampitso fianarantsoa sy Antsirabe Antsiranana ary Mahajanga dia masoandro mibalika no hitantsika. Ho anito Antananarivo kosa aloha dia somary isy rahona matetika ifandimby amin'ny maso soandro miakatra ho any hafanana satria efa enina ho any Antsirabe folo ho any Antananarivo ny ambany indrindra efa tonga hatramin'ny iraika amby roapolo sy telo amby roapolo kosa izany ary telo amby telopolo ho any Mahajanga izay mafana indrindra aloha ho any Rahampitso amin'ny enina sy iraika amby roapolo minitra ny posaka masoandro ary amin'ny dimy ora sasany mahery roa minitra no ilentika izay masoandro izay ho any Rahampitso. Dia izay ihany koa no ankasitrahanao tompoko lasa tompoko vavany naraka azy hatramin'ny farany fanomezana fotoana ho amin'ny Rahampitso indray. Veloma tompoko.
envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, ça fit que numéro 1 Malagas, nanou tchawano teo. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraises, pêche, vanille, orange dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pillage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Bon matzar, Mandulchanoni le JT. Bolfix, la couche préférée des bébés dans le JT.